Deuxième point, le taux de participation. Olana fototra io pasteur ary ny analysenay mampatonga atsika ohatran'izao amin'izao situation zao dia io avy eo amin'io fototra le izy zany satria nahoana 24 millions de malgaches tsika zany amintsika miteny zao tokony ho 12 millions ny inscrit ao anatin'ny liste électorale zany nefa ny azy zay le hoe 9 millions point 6 zay zay no lazainy teo zay zay tsika am'izao zany hoe misy gapo zany ao misy elanelana be mbola tediavina zany raha tany amin'ny 13 sy 2 tsika no ny fidy farany nandanitsika ny président hiery Rajonary Mampianina zany tamin'izay fotoana zay dia mitovitovy am'izao ihany nisan'ny malagasy zany ny fananana ataontsika 23 millions 500 000 zany ohatra zany donc 11 millions mahery tany zany no tokony soratra ao anatin'ny liste électorale nefa tamin'izay fotoana zay 8 millions manodidina no soratra atao anatin'ny liste électorale hitatsika zany zay l'évolution ny liste électorale hoe tany amin'ny 2013 izy 8 millions antsika miteny zao izy 9 millions 600 1 million 600 000 zany ny fiakarany hatreto zany raha 8 millions ny olona nisoratra atao anatin'ny liste électorale 50 millions manodidina 50% manodidina ny taux de participation zany hoe 4 millions zany ny olona tena tonga nandeha nifidy tamin'izay fotoana zay raha 4 millions ny olona tonga nandeha nifidy tamin'izay fotoana zay dia rehefa natao ny premier tour sy ny deuxième tour président Hery Rajonary Mampianina sy docteur Robinson nanao an'le izy tao raha tadiditsika mifanahtsahana teo ny voka-pifidianana zany tena mifanahtsahana teo ataoko hoe Antsasamanila mahery kely no azon'ny président Hery Rajonary Mampianina dia azonao zay le chiffre pasteur fa teo amin'ny 2 millions mahery kely teo no napalany ny président Hery Rajonary Mampianina teo amin'ny maha-président de la République azy tsisy défaut mihitsy fa izy raha victime n'le système électoral fa tsy défaut mihitsy le izy fa le olana teraky le izy eto amin'ny firenetsika no goavana zany satria nahoana satria sur 2 millions mahery kely na mpifidy zany no tena hoe miompa tena hoe manaraka n'le locomotive an'le flou zany ny 21 millions zany tsy fantatra hoe inona le tena zavatra ataon'le olona fa monomonona fotsiny miodikodina tsy hitanao hoe ahoana man zay zany ny anankiray voalohany zay zany ny premier point instabilité zany ny zavatra anankiray voalohany isanandro zany ianao amono afo foana zany ianao isanandro satria tsy hitanao zay tokotaniny zany zay les conséquences les zavatra premier point zay deuxième point ny mpamatsy vola rehetrarehetra koa zany me tsara velatsy fotsiny le mpamatsy vola fa tsy atoky anao mihitsy izy satria izy matahotra foana hoe ao anatin'ny fotoana tsy fantatra dia isy zavatra hitrango donc tsy hanome volanao mihitsy izy dia bloqué daholo ny zavatra rehetrarehetra hitanareo amin'izay mampa-important feonatsika zao ary hitanareo amin'izay mampa-important démarche en chenille dia importante ny démarche en chenille hoe mila sokafana le izy mila miresaka amin'ny olona rehetrarehetra mila mifandresy lahatra tsika mba tena hoe ho resy lahatra daholo ny olona rehetrarehetra ao anatina trangan-javatra misy raha ivolana angambany azy pasteur nalatsaka nandeha nakany Rwanda nandinika fifidianana filoham-pirenena io président Rwanda io dia tsy tiany olona rehetrarehetra izy io zany ny indrindrandrindra ny tandrefana zany tsy tiany io satria manana ny lohany tsy manahaka ny règle isan-karazany ao anatin'ny fitatanandraha rasy ny zavatra rehetrarehetra zany olona mafiloha le Paul Kagame inona ny zavatra nataony natrehany masoko fa tsy hoe tantara anao propagande izy any amin'ny 3 kilometatra ohatrany hoe Tananarivo Kigali zany zay no capitale ataoko hoe any amin'ny faritsy mahitsy any izy zany any izy manao propagande fa mahitsy mbola goudron fa any amin'ny lalatany mandeha any amin'ny lalatany tena hoentiny any amin'ny toerana kizy mihitsy zany le propagande ataony anao démonstration izy zany hoentiny any amin'ny kizy mihitsy le propagande zany 3 kilometatra
ao amin'ny toerana tsy misy olona manangana tanty am'izay izy manangana zavatra rehetrarehetra am'izay izy andraisany any manam-pahefana zany fa ny vahoaka dia tonga dia eny amin'ny alina rehetrarehetra eny gaingainy zany kigali zany mafana mbola ampiandrasiny adiny telo le olona rehetrarehetra tonga tao zay ny andry adiny telo tao fa zay mba ao anatin'le tanty zany zay no mipetraka fa ny vahoaka zany dia eo mandinity faly manoatra an'izao vahoaka tsisy ohatran'izany tena vahoaka tsisy ohatran'izany nanaraka azy any amin'le toerana zany tsisy ohatran'izany tsisy artiste na ray ary fa tena hoe olona tena hoe convaincu zany le olona fa tena anaraka an'le olona atsony zay emeka atsony itsilivaka atsony zao ka mandeha makeo tsonjombe am'izay dia atsona eo daholo ny artiste folo dia tonga ny olona mako ka tonga ny olona satria jery le fety dia tonga eo ny olona mijery mamita tenitsika pastera tsy fantatro zay ho ataonareo moa zany fa tena mamita tenitsika fa ny loza am'le izy dia zao zavatra anankiroa itsika efa mahantra lanino anatin'izay zavatra zay mivola zay ny teboka ray voalohany fa ny teboka ray faharoa dia ity voaka ny voka-pifidianana tsy mifanahaka amin'le olona be tabe ny fianoana artiste le vatoazo mangala bato zalaseny ireo raha mbola olona nijery anay teo tena olona vahoaka be nijery anay teo zao ve tena mangala bato zalareo fa tsy enao any tompoko nijereny teo fa le artiste nge nijereny teo e zay zany tena mila mazava tsara mihitsy zany zavatra mamita tenitsika le artiste ke fa za zany mba maniry ao partiran'izay zavatra zay hoe mba tonga dia mba midina amina toerana rehetrarehetra aza sina artiste ka zay olona rehetrarehetra tonga eo am'izay fotoan'izay dia tena sura fa enao no natongavana eo anatin'le toerana tsisy fitaka mihitsy le zavatra fa raha ohatra ny ianao eo ka manao artiste manao azy ianao ry bodo ry zao ry iza no ry iza tsy fantatra oatsony hoe iza no fidy anao a ny artiste ave ny fidiny zareo sa ianao no fidiny zany mipetraka be dia to izako le resaka mandeha makany akika jery propre fidianana am'izay a rehefa aveo 565 inscrit tao anatin'le bureau de vote nandehanako ambany vohatra le bureau de vote nandehanako 565 tonga ny fidy daholo 100% ny taux de participation 563 ny fidy an'ny Paul Kagame 2 ny olona hafa no fidy dia kakavenao raha mandroso Rwanda eo anatrehan'izay zavatra izy ataon'ny Paul Kagame hoe mba miondrika daholo tsika dia miondrika daholo mitraka daholo tsika dia mitraka dia mandeha le zavatra raha ohatra ka zay le anao anatin'le zavatra mandeha le izy ary tena mandroso zareo zany eo anatrehan'izay zavatra ary nangina daholo ny communauté internationale fa tsy nisy nasamy teny hoe inona fa tena nangina hoe tena hoe tsisy hevitra fa système tena mafy be le anazy rovintsika no tonga amina zavatra ohatran'izay rovintsika no tonga dia ny faniriana dia ivavahana isanandro zay tsy manao politika fa ny ivavahana dia zay zany mba hoe mba mitovy hevitra daholo ny malagasy rehetrarehetra dia mba mandroso am'izay tsika fa tsy misy ady hevitra intsony satria ny zavatra teneninay zany zao dia ny hoe raha ohatra ka tsy mbola mihitsy daholo zany zavatra rehetrarehetra zany na iza ho lany eo na enao ara pastera no lany eo dia tsy mandrosotsika fa mbola sosi foana le zavatra hoe tafapetraka ny olona anankiray dia anakorotana daholo nay ny olona rehetrarehetra zao tsy mandrosotsika donc ny vahaolanao anatin'io zavatra io fahitanay azy dia ny taux de participation amin'ny olona ihany zany mba hanana légitimité ny olona rehetrarehetra zay lany eo dia tena hoe maripototra tsara ary maritoerana tsara le olona zay mipetraka eo zany ary zay no mahazava-dehibe ny le fanontaniana napetraka ao ifarana io zany zay le izy anatin'le zavatra ary zay no mahazava-dehibe ny tokony mifampiresaka amin'ny fiangonana satria ny fiangonana koa no afaka mivéhiculer message isan-karazany zany any amin'ny mpiangona rehetrarehetra any amin'ny olon'andriamanitra rehetrarehetra any zany ary zay nametrahany senian'izay politika zay zany ny hoe tsy maintsy atonona ihany koa ny fiangonana atonona ny mpanao politika atonona ny fiarahamonim-pirenena atonona daholo ny olona rehetrarehetra zany mba tena hoe fandresy lahatra amina problème de fond fa tsy eo amina zavatra isan-karazany ka feheziko am'izay le resako zany
ny seni io seni io foana no tenen'ny olona rehetrarehetra zany ao anatin'le ady aleo seni ireo ohatran'izao akote zany adihevitra zany ny tena zavatra tena adihevitra tena mitombona dia no hoe ahoana ny fehezantsika ny résultat ny fomba ifehezantsika ny résultat dia tsy misy afa-tsy ny hoe tena mandray anjara tsara daolona ny toko politika mailo manaraka dia za ahoana ny fehezantsika ny lisym-pifidianana ny fehezantsika ny lisym-pifidianana lisym-pifidianana nge zao mangarahara ny fokotany dia mba samy mijery ao hoe mety ve lisym-pifidianana io sady tsy mety io gonfleny zalany lisym-pifidianana dia zay ety sady tezitra no mome ahoana arany zany gonflenay ahoana ka le zavatra nge alefa any amin'ny fokotany dia vérifieny amin'ny fokotany fotsiny hoe iza ny ato iza ny tsy ato iza le olona reo ny ato tsy ato zatra le zatra nge mangarahara any amin'ny fokotany le zavatra mitsika miteny zao pourquoi ne pas jerevana le izy dia hita eo tena gonflena marina ve le zavatra sy ny zavatra ohatrohatran'izay donc zay angamban'le izy zay ny amin'ny ankapobeny fa tsy haiko raha ohatra ka mibeny tompoko monsieur le président miandray zany amin'le code électoral jerevana kely hoe mety mahazo an'izay le code électoral asana misazoro moa zany nahoana izy am'izao ve mahazo raina hity ray zay faharoa eto amin'le etika indray zany le ao ny mpanao politika le lazaina to fiangonana ny mpanao politika ny société civile ny mpiasa-panjakana journaliste dimy zay za zao raha ny tena izy sady olo-mpiangonana za ao amin'ny be ny tanàna za ao amin'ny GFFM maro be zany le famezivezena andraisana andraikitra am'izay raha ny aminareo zao am'izay nita fa tonga any amin'ny district fa eto amin'le pratique an'le mitraité an'le olona zany tena misy mobilité be da be zany zao hita raha zao ka normalina ihany le lisym-pifidianana raha vehena hoe jerevana tsara satria miainga aloha amin'ny resaka fanaovana copie dia misy tena be da be mihitsy tsy manana copie misy indray manaraka olona vany dego tonga ao amin'ny commune misy anay dia ao zany le izy tsy hita misoratra any amin'ny fokotany tsy sinina maty ao aminay koa zao le anosy any tena isan'andro misy maty za moa dia tompona ndraikatra solom-piarakonana efa mila tsy afaka mihitsy ianao zany fa le déclaration ana DCI tena tompona ndraikitra mihitsy ianao hoe bon le jour permanent ianao tsy afaka fa ino moa organisation aminay zay le etika zay ny aloha zany jerevako hoe manahoana ny fijery ny lalàna fa ny code électoral na mety efa hita ihany fa le lalàna ipetraka mihitsy amin'izay le hoe etika misy manao puissance publique fotsiny zao dia rehefa ao aminay zao rehefa any hoe ao amin'ny commune dia vitany zala manamboatra n'lay amin'ny président fokotany araka le teneninao dia za zany amin'izay eo za koa zao efa malaza be ao apocalypse dia tian'olona tena reny aloha ohatra zao dia ao mandeha amin'le izy ny mpanao gazety moa évidemment tonga ao aminay io zay zany le faharotenena fahatelo eo amin'le procès verbal mety azo atao ve manao remarque amin'le hoe représentant pasteur dia mahita anomalie dia hoe zao ny natao azo atao ve zay sa ny anareo comme vous avez dit tout à l'heure hoe arithmétique fotsiny nareo 2 plus 1 3 fa raha mahita ve le délégué ao hoe zao ny anomalie tato dia asorata zay sa manan-kery sa tsy manan-kery zay monsieur le président mba fanontania kely aminah moa satria mety be da be ihany tondra fivavahana manana be ny tanàna manana any amin'ny parti politique dia misy asany lalàna amin'izay mety hoe code électoral aloha zany tsy mbola vita le izy zany fa raha vita le izy zany dia efa atao anaty programme anasan'ny CENI ary atao anatin'ny budget ny CENI zany ny vulgarisena azy zany hoe ho atonta le izy dia omena ny olona rehetrarehetra zany zay zany zavatra anankiray anjara didinay zay zavatra zay le etika sarotra be zany io le resaka etika ary io ane nisan'ny olana anankiray tena ngeza be atao anatin'ny fiarahamonina zay misy atsika zay le etika zay za zany ohatra ny hoe resy lahatra amin'le roan-tany roan-tany dia isakafo atoandro ahako madio be ohatran'izao ipetrahantsika zao ny azy ny arabe tsisy pentina zao ohatr' zao zavatra ipiarantsika
dia misy tanora anankiray tsy haiko 20 25 ans tsy fantatro eo alohako dia mandeha izy dia nitsatroka izy dia za zany manaraka avy atao fara dia nitsatroka izy zany dia nidepaseko izy zany dia avy eo hoe inona raha mampitsatoka an'ilay zalahy ty izy mahita taratasy kely ohatran'iny eo amin'ny latsaka amin'ilay arabe zany dia niraisiny le taratasy nitsiponiny le taratasy prochain bac à ordure dia nariny le taratasy roviana niveau atsika no tonga amina zavatra ohatran'izany zany tena any amin'ny base zany ka le etika io zany laza zavatra be da be tsika any amin'ny toerana isan-karazana iresahana an'le etika fa betsaka ihany koa no hoe mpivavaka ny andro alahady fa mangalatra koa latsinainy zany zay le anina le etika zay zavatra ka roviana ny tena hoe hiditra ny anatin'ny fosiny fanahy malagasy tsirairay avy le etika dia amin'izay fotoan'izay tsika dia ho firenena tena farany zay matanjaka tsika raha amin'izay fotoan'izay satria raha nyrazantsika inge dia ny tainombo mivadika raha zany enge hoe fototre zay tainombo mivadika arany izy le miteny hoe zao tsy nitainombo fa niombo mihitsy zao lalain-jalamantsatony fa tsy nitaitso hitanao amin'izay le zavatra hoe miova tatiraka daholo le zavatra ka za dakoro aminao zany zato isan'izany hoe ilaina zay zavatra zay fa hatramin'roviana no ahafahantsika atongavana ao anatiny zay zavatra hoe ny olona rehetrarehetra zay mitazona andraikitra dia mahitsika hoe zany zay zany le farany mikasika an'le projet verbal hoe reo le olona rehetrarehetra zay milatsaka ho délégué de vote reo hoe atsaiza no fahefananana misy an'le consignation amin'le zavatra mangataka izy hoe misy zavatra tsy mifanahaka amin'ny lalàna ny zavatra atao n'ity bureau de vote dia manoratra anatina biby anankiray zay tany déroulement ihany misy an'izay misy an'izay ny bureau de vote rehetra mihitsy zany misy an'izay zavatra zay zany donc tsy mipetraka zay zavatra zay ohatra ka mipetraka ny etika araka le lazaina teo mipetraka tsara ny etika rehetrarehetra nge ny système atsika ane tsara fa ny fanatanterahana an'le izy eo no olana anaty fa tsy hoe ny système atsika nge tsy hoe ratsy fa le fanatanterahana an'le izy mihitsy eo no olana ao anatin'le zavatra zany azafady fantanina nefa toy ihany fa somary velarikely le fantanina le fahefany seny ahafana miara-miasa ny fiangonana raha misy fitarainana aloha aoriana mandritra sy aoriana ny fifidianana dia inasina miteboka zany hoe anana ny seny zany fahefana mba ahafana mitaraina soratra le sarotra be amin'io resakitsika io manko zany zao dia misy ny lalàna zay mifehtsika amin'izao fotoana zao fa misy ihany koa ny lalàna ho eritreretitsika fa hoe atongavatsika zay zany zao io adevitra ataotsika io zany zany hoe misy lalàna mbola mandeha any zany misy fanatsarana mbola tediavina any zany ka raha mivoaka zay le lalàna zay tsika zay vao tena fixe hoe zao le anina fa ny lalàna zay mifehtsika amin'izao fotoana zao zany dia ny seni zany afaka misolo vaika an'izay olona rehetrarehetra manana alahelo ka mikasika ny raha-pifidianana mandeha makany amin'ny fitsarana zany hoe ny seni afaka mitondra niny raha iny mandeha makany amin'ny fitsarana hoe miexposé zany leo le tatsy amin'ny fokotanin'izao dia nisy ohatran'izao tena tsy nanara-dalàna ny olona hatran'izao misy régularité ohatran'izao dia manao relais zany ny seni mihitsy mitondra niny any amin'ny fitsarana hoe ty zavatra tiana noho izany reto olona reto meloko amina zavatra ohatran'izao dia ny problème misy tsy misy manao an'izay loatra zany sady tsy fantatry ny olona koa ngamba le lalàna zay zany tsy manana an'le dossier monomonina fotsiny ny olona rehetrarehetra any fa le saisine n'le seni zany tsy mbola misy atreto zany ianina nanatona teto amin'ny monsieur le secrétaire exécutif fa nisy zavatra ohatran'izao tatsy ka noho izany tsy maintsy fa za manome toky anareo fa raha ohatra ka misy zavatra tena hoe conséquent tena hoe concordant le zavatra dia alefatsika le fa tsisy olona ambonin'ny lalàna ngeto fa ambanin'ny lalàna daholo tsika rehetrarehetra misy zany zay zavatra zay fa tsy dia tena ampiasain'ny olona loatra zay zavatra zay le hitranga zavatra mitranga ny lalàna misy amin'izao fotoana zao dia hitantsika eo ny évolution an'le izy amin'ny lalàna hoa le fanontaniako zany voalohany indrindra aloha hoe nareo moa voafidy sa nome élu ve nareo sa nome amin'izao toerana misy anareo zao dia ny fanontaniako manaraka an'izay zany
raha ohatra ka nome anareo na voafidy anareo dia inona no antoka azo seny na dia atao hoe quelques mots fotsiny raha tsy maninona na quelques phrases antoka ny neutralité anareo sy ny intégrité anareo mba anananay confiance aminareo zany zay matsano anatin'le vahoaka le ohatrany hoe mametsiny sy mananana foana dia zay zany fanontaniana petraka zay zany mba ilaina kely misy ve zay hoe garantie na hoe antoka mba omenareo hoe neutre tokoa zay na intègre tokoa zay amin'ny havatra ataonay zay tsy manana eritreritra ratina ohatran'izany tsy amikodina ny vokapifidiana sorato zao a ny mpikambana rehetrarehetra atao anatin'ny seni ary io ny hevitra diso zany any amin'ny fisasatsasany dia voafidy olomboafidy daholo ny mpikambana rehetrarehetra atao anatin'ny seni zany ny sivy menadaza ay zany ny anankiray a dia ireo sénateur reo zany no mifidy azy urna bata urna mihitsy dia mandatsaka vato sénateur rehetrarehetra ny namoaka n'le olona anankiray zany ny anankiray a navoakan'ny assemblée nationale fifidianana tena fifidianana naovanandro ray mihitsy dia mifidy tao daholo ny député a feno ny corome dia mifidy a dia namoaka olona anankiray ny anankiray a haute cour constitutionnelle ny anankiray a cour suprême ny anankiray a ordre des avocats ny anankiray a ordre des journalistes ny anankiroa société civile fa ny anankiray kosa dia nitendreny ny filohan'ny république zay zany le fomba fipetraka an'le zany hoe 8 plus 1 zany valo voafidy a ny ray nitendreny ny filohan'ny république ny tenako zay mijoro eto anatrihanareo dia fifidianana anankiroa no natrehako zay azy vo afaka mijoro eto anatrihanareo ohatran'izao fotoan'izao zany ray aloha ny avocat no nifidy a nandefa tao anatin'ny seni dia rehefa avy eo indray a namako tato anatin'ny seni nifidy aho lasa filohan'ny seni zany hoe tsisy hidira ny fitondram-panjakana mihitsy zany sauf le olona anankiray a zay nalefa tato a zay a solotena ny président de la république zany zay le tanana ary nampatonga ny namako zay nifidy any feverako azy dia ny hoe mba elana amin'izay suspicion zay mihitsy tsy za akoryny dia hoe mahay fifidianana na hoe mamirapiratra ny olony iza fa avocat ancien bâtonnier anako tena hoe olona tena ao anatina indépendance sy ny zavatra mihitsy zany no aloha atao filohan'ity zavatra ity mba tombona tanteraka zay le resaka sy ny zavatra ohatran'izay ny avocat mifidy ateto dia ny ao namako no nametraka ana ka tsisy idiranay amin'ny resaka hoe zona izao mihitsy fa hevitra diso daholo zay zavatra misy ray aman-dreny be to amin'ny firenena mihitsy manko dia milaza teny diso a reo ny fanjakana no nametraka an'ireo tao c'est pas vrai zay le olana misy eto amintsika mivoy zavatra tsy mety ohatran'izay foana tsy ny fanjakana mihitsy no nametraka anay teto fa ny entité ny avianay no napiditra anay a nandeha nakaty sa voafeny fanjakana ny avocat hoe ianona ny fidio ao anatin'le zavatra zay dia tsy miteny raha ohatra ka zay le trangan-javatra mitranga raha izay inona ny antoka mikasika ny neutralité sy ny intégrité any seni dia tsy misy afa-tsy ny transparence tsy misy afa-tsy ny mangarahara zao zavatra ataontsika izao ny zavatra efa nataonay atreto ny famorina amin'ny olona rehetrarehetra eto ny mpanao politika rehetrarehetra tonga eto daholo eke fa nymatrina indray mampalahelo zavatra eto hafa rehefa mivoaka eto zalahy eo tokotany eo azy dia zavatra hafa ny zavatra resahandry zalahy zay nge le ano anatin'le tsy misy afa-tsy ny mangarahara ihany miantoka ny zavatra mangarahara zay a ny miassure neutralité sy ny intégralité ny intégrité ny olona tsirairay hafa za zao miteny aminareo misy ordinateur reo ny seni pas à pas mitranga ny zavatra rehetrarehetra misy atao anatin'ity seni ity mivoaka site web daholo ny zavatra rehetra ity zavatra ataontsika eto androany ity mivoaka site web io sy avoaka site web daholo ny zavatra rehetrarehetra zay mitranga jerena ny site web dia hita ao daholo ny zavatra rehetra misy document titsika ho ananana dia alaitsika ao anatin'ny site web daholo zao zay mandinika hoe ahoana ny fomba
parivoana ordinateur na parivoana telefôna ahafahanao manamarina fa anatin'ny misy mpifidiana aleanao enjenjeny zavatra zany atao anatin'ny fotoana farany zany mangarahara ohatran'izany no miantoka ny zavatra rehetrarehetra ao anatin'le tanganjavatra zay le mampatonga antsika atoky tsikelikely fa na ovatsika 510 arany ny seni de ny olona manana saina ratsy de hoe tsy matoky an'io seni io foana zay ka inona zany no atao iza Jesosy Kristy mihitsy ve no ampidintsika hitatana amin'ny fifidianatsika zay vo atokotsika zany tsy haiko le zavatra hitranga atao anatin'le zavatra tena moi je ne sais plus na ivadika 510 io zay tsy matoky an'io foana zay le zavatra na de efa ezaka be tena efa dingana lavitra be mihitsy nataon'ity seni ity zany mba hampangarahara le fifidianana jerevo le sitany senia de ao nareo mijery hoe inona daholo le tranganjavatra misy rehetrarehetra ary zay oa mbola omenay fahafahana malalaka ny trano ny retour zay nampiantso anareo de mbola omenay fahafahany anareo amin'ny fotoana zay mahamety azy no hiteny hoe misy zavatra tena tsy mazava aminay na misy zavatra misy réponse le resaka ny fanaovantsika teto fa miverifie zay misokatra tena malalaka be mihitsy mivaravara ny seni tompo tena malalaka zany raha rapitso ianareo hitady hoe andondratsika hivory président fa misy reto ny souci reto raisina tena malalaka anareo fandara-potoana fotsiny no alaminy tsy misy souci mihitsy na telefiry aran'zany zay mangarahara zay le tena hoe zavatra tena hoe mandeha ao anatina zany ake teneninay atao anatin'ny cadre de concertation ohatra fotsiny zao eo am'le anao an'iny le amadika an'le hevitry ny be sy ny maro andeha akany amin'ny recommandation finale satria minisy hevitra mifanipaka manko satria ny raisina daholo ny hevitry ny rehetra de mifanipaka le hevitra de hoe tsy maintsy mandray fanapahan-kevitra zany hoe aizany ligne tiatsika hitondrana an'le présentation an'le lalàna any amin'ny gouvernement de gidjagidja be teto amin'ity hefitrano ity satria eo daholo ny mpanao politika rehetra zako hoe zao no izy itsika rehetrarehetra samy tao anatin'io satria tamin'ny voalohany navahan'ny gouvernement ta hoe ny mpanao politika sy ny société civile tsy mahazo miditra atao anatin'ity zavatra ity fa hikeraka korotana zao niady tany tena ho problème be ho anay fa aloha zareo hiditra fa problème be ho anay io rehefa aveo satria zareo ny enona taty de aveo de rehefa aveo tsy azo anana zaho tsy tena anaiky ny gouvernement zany hoe avy alao ary zareo hiditra tonga teto teo lerangaty zay sy lerangaty eo atabataba be teo de zaka zao arany no izy zay hiataka satria rehefa aveo anahirana anay mifampifidiana ary nareo mpanao satria mpanao politika mihitsy no maditra manko fampifidiana ary nareo izy le olona voaka nareo mila olona anaran'olona telo zay alefaso le anarana fa mifampifidianao nareo mifampifidy tao rehefa nifidy zareo mpanotra daholo reo olona telo zay tafiditra tao anatin'le rédaction reo zany mangaraza fa teo daholo izy rehetrarehetra mpanotra no tafiakatra tao anatin'le zavatra nanao any ka tampona manko ny dome am'zay fotoana zay tsy mpanotra no miteny foana hoe zao nareo zany zao ny miditra da alefaso ara le zany fahaizanareo anazy de alefatsika makany amin'ny gouvernement zay ny zavatra misy any zany amitsika am'teny zao dans le cadre an'ity zavatra ngeza be ty zany de rédigé tao zareo hitany masony zareo daholo ny zavatra rehetrarehetra ny tranga tao pazapa izy nandray anjara tao de zay ny mangarahara ka feheziko le resaka hoe mikasika neutralité sy ny intégrité de tsy misy afa-tsy ny transparence zay ihany zany faut être transparent fanotenena foy sady tsotra mazava leo politika ny vahoaka malagasy tena leo politika marobe mihitsy ny soratra anarana tsy tafiditra tao anaty liste électorale efa nilaza ihany nareo fa mety mbola misy fisokafana fa hatram'izao aloha de vérification no misy amin'ity androany ity de afaka mba mahazo toko ve zay fa mbola isy ny fisokafana satria anatanteraka ny asa zay nomenareo zay de anetana amin'ny mpiara-mivavaka mba hisoratra anarana avokoa zay feno valana fotoana miakatra
ny lisym-pifidianana miidya amin'ny fahadimy-mbefolo-ny volana avrila amin'ny taona dia amin'ny voalohany volana desambra indray izy misokatra dia mihidy indray izy amin'ny vola 5 ny volana avrila ka iny lista mihidy amin'ny 5 ny volana avrila iny no andehanantsika mandeha makany anatin'ny fifidianana zany hoe tsika mbola any amin'ny farany taona amin'ny 24 ny mieritreritra fa hoe anao fifidianana zany le garant texte zay misy amin'izao fotoana izao amin'ny 1er décembre zao zany misokatra le lista mbola misokatra indray mandeha dia 15 avril 2018 zany io eo zany mihidy tanteraka le izy andehanana mandeha makany amin'ny zay zany ny tena fomba fipetraka an'ilay zavatra fa tsy vitan'izay fa mba hampangarahara sy mba hampahata iantisipena an'ilay zavatra zany amin'izao fotoana izao ianareo raha manandrana mandeha makany amin'ny fokotany ka misy anomalie eo zany tonga dia raisin'le chef pokotany à côté tsy styliste ty aty tsy azoko tiany ty tena formel mihitsy ny lalàna tsy azoko tiana le liste efa nidy tamin'ny 5 avril fa ny renseignement rehetrarehetra zay raisinareo dia raisiny amina document anankiray à côté dia vérifier no 1er décembre dia tonga dia ampidiriny avy hatrany eo anatin'le liste ary ny farany adiny teo satria nisy zavatra mifandraiky amin'ny teo ny resakitsika teo ny CENI koa zany dia manao opération de dédoublonnage au niveau en district sy au niveau national au niveau en district sy au niveau ianao ny tenen'le izy teo au niveau district sy au niveau national zany hoe ny olona rehetrarehetra ao anatin'ny district anankiray na miverina indroa na miverina intelo ny anarany dia tonga dia hita ao anatin'ny au niveau en district ihany dia rétabli zay zavatra ray fa raha ohatra ka misy mpianatra avy any Fianarantsoa nianatra ty Antananarivo kanefa no sady misoratra izy any Fianarantsoa no misoratra izy aty Akatso dia hita koa zay ato dia hita ato zay zavatra zay donc zay zany le fomba fiasantsika ao anatin'le zavatra dia miezaka sika arak'izay azo atao zany mba hoe adosy angarahara le izy ary miara-miasa sika ary zay angamba no teninay farany fa dia manantitra anareo rehetrarehetra manantitra anao pastera tonga eto amin'ity toeran'ity zany zay fohy be anankiray zay ezahantsika arak'izay azo atao zany mitondrana zavatra ao anatin'ny mangarahara ao anatin'ny madio zay zany ny zavatra masoana eto dia arak'le teneniko teo mbola mafisy koa raha ohatra ka amin'ny fotoana rehetrarehetra zay hitiavatsika azy raha tena mbola hoe fampiresaka ohatran'izao tsika zay tsy manana olana mihitsy mikasika an'izay zavatra ray fa alahatra tsara fotsiny le fotoana zany fa dia misaotra betsaka anareo dia samy ho tahin'Andriamanitra daholo tsika rehetrarehetra dia mirary soa be da be ho anareo zany